Ny anarako Razafy Mamonjy Malalatsiny, miasa ato amin'ny Soma Pro en tant qu'administrateur des ventes. Le izy zany tena ilaina be amin'ny asa, surtout ny asako zao misy mamaly appel d'offre reny dia misy an'ilay karazana be dia be no anaty appel d'offre dia tavin'ny olona dia anisan'ny ilaina be ny Excel amin'izay. Be dia be mihitsy ny zavatra tsy hay taloha. Efa nianarana fa tsisy tadidy intsony fa izao miverina tadidy daholo indray ilay izy dia miverina tsikelikely dia be ny zavatra hay. Manamora be any asa atao ilay izy zany. Les formateurs mahay mampita tsara izy, mora raisina ny zavatra ampianarina. En général tsara ilay izy dia mila pratika kely fotsiny mba ahafahana tena mi-assimiler an'ilay izy. Entoko koa recommandeko les formations dia mety. Solofiny Aina Franck, responsable recherche et développement Soma Pro. Le izy aloha zany ilaiko amin'ny asa. Izay. Na dia hoe tsy izy rehetra fa ilaina foana iny ho an'ny aniriana satria tsy hoe hijanona ilay carrière fa mieritreritra mba hivoatra foana. Ny anahy zany resaka formulation dia misy resaka hoe resaka coût de formulation, durée de création zany dia ilaina ao anatin'ilay Excel na dia hoe tsy dia mila le tena avancé be aloha amin'izay zany. Faraka ny tena ity hoe le izy le hoan'ny ho avy ilaina koa le izy. Le formateur tena mahay izy. Ohatranay zao tsy dia manana hoe base be amin'io fa izy na napita le izy. Mihoatra le attente zany hatreto aloha. Ataoko hoe amaha-olombelona io tsy ho feno zany fa ianao mila mikaroka rehefa misy zavatra tadiavinao ndray. Izay le izy fa amin'ny ankapobeny le izy tena mety. Recommandé tsara mihitsy. Raha miliary soa Antoveliniaina, miasa ato amin'ny Soma Pro assistante commerciale. Nanatrika formation en Excel za satria tao anaty listan'ny ankizy manao, nisy lista navoaka zany zahay dia tao anaty lista. Tena ilaina le izy satria ao anatin'ny asa. Mampiasa le izy zany zahay ao anatin'ilay asanay. Be dia be mihitsy zavatra izy. Izao koa moa tena hoe mianatra Excel hatramin'ny voalohany zany dia tena be dia be zava-baovao dia tena hita hoe lasa aingaikaingana kokoa zany ao anatin'ilay asa. Mahita zavatra lasa tsy ohatran'ny taloha hoe mbola makary fa mahita zavatra be dia be hoe tika ny base dia makaty dia vetivety le izy dia vita. Mety hoe lasa manana fotoana betsabetsaka kokoa ahafahana manao asa hafa amin'ilay izy. Formateur mahay mampita aloha izy. Tena misy tsy azo dia tena azavaina mahafinaritra. En général aloha tena ilaina le formation nahitana zavatra vaovao be dia be. Hatreto aloha mbola Excel no tena vitanay fa mbola ho avy manaraka dia mangetaeta manaraka sahady. Tsy haiko hoe mety mbola hisy foana avy ao arindrinao. Tena ilaina formation ho anay mpiasa rehetra satria ahafahana développer. Izay angamba mety développer amin'ny asa le izy. Razafy Ndraibe Daniel, responsable maintenance amin'ny Soma Pro. Excel avancé, hita hoe intéressant sady ilaina be amin'ny asa. Tontolo asa tsy nahatonga na intéressé namoandry izy. Maro satria betsaka le zavatra voaray dia tena isy fiantraikany amin'ny asa zany isy zavatra tsara hivoaka amin'ny asa. Satria Excel hoe fantatra en général fotsiny fa amin'izao izy zany efa hita hoe hay tena izao vetivety kokoa, rapide kokoa raha ity ny méthode ampiasaina dia hita hoe tsara le izy. Formateur zava satria sady mahay mampita izy no aingana kokoa le formation zany. Le fotoana fohy nefany hita hoe zavatra betsaka voaray mahay mampita izy na papoka. Rakotonirina Aingo Malalatsiny, responsable administrative et recouvrement Soma Pro. Ny attente betsaka le ilana an'ilay Excel satria eo amin'ny asa moa zany be dia be ny resaka formulation anafainganana an'ilay asa atao dia hita hoe tena ilaina le formation en Excel satria par rapport amin'ny teo aloha zany hita mihitsy ny hoe raha nanao an'ilay formation en Excel dia misy gain de temps be dia be azo avy amin'ilay. Oui, satisfait. Raha ataontsika hoe anatin'ny 2 semaines le formation nefa be dia be ny zavatra ahita ao anatin'ilay izy. Raha ohatra zany ho an'ny olona ohatranay hoe débutant
nandraisana le izy a dia azo tenena efa betsaka ny attente ary ny zavatra azo. Formateur no mety tsara manazava tsara izy mahay mampita le fampianarana miaraka nazavaiko teo hoe ho ana débutant le izy a somary nanana aya kely zahay hoe anao an'le Excel avancé nefa ny a hitanay hoe hainy tsara ny nampita tamin'le mpiara-miasa rehetrarehetra zany hoe mety tena ilaina ary tena recommandena mihitsy satria betsaka ny zavatra hita betsaka ny zavatra azo a dia araka nazavaina teo hoe hoaniny any arina tsy mijanona teo le asa fa afaka ampiasaina ampiarina na ohatra hoe any arina hanokatra zavatra ho an'ny tenanao ianao dia efa afaka hoe ny zavatra iny a ampiasainao ahafahanao mahita ny différence ny zavatra rehetrarehetra. Salama, mianarako Dino, responsable stock ty amin'ny Somapro. Andraisanay tamin'le formation zany satria misy domaine sy formule mbola flou zany le izy sady tsy maîtrisenay dia misy an'io formation io ahafahanay maîtriser le izy ahoana fomba fampiasaina anazy eo amin'ny terrain zany. Oui, tena nisy ka nisy be da be mihitsy ka sy zavatra tiako fantatra tamin'ny Excel voavaly daholo izy tamin'ity formation ity ka rehefa fantatra hoe inona daholo zany tokony atao hanerina any mba hampisy amélioration an'le asa ty. Formateur, oui, mazava tsara ny formation an'ity ka zavatra rehetrarehetra raha ohatra misy tsy azo dia mazava tsara ny fanazavana. Izy tena riche be mihitsy amin'ny lafin'ny asanay sady mbola misy support iny omeny zareo anay ahafahana manao rappel ho an'erina any raha ohatra hoe ampiasaina satria iny mitohy foana an'erina any fa tsy hoe androany fotsiny miasa ple daholo ny instrument omena rehetrarehetra zany amin'ny fampiasana ny Excel. Oui, je recommande aloha hoe tena tsara be le sady enrichissant be. Andrianzato nomena fanamby ny anarako comptable atao amin'ny Somapro nanatrika an'ilay formation satria te ho avancé kokoa ny voan'ny zavatra efa haiko sy nananako dia tiako ampiana le izy. Nanao Excel zao teo dia atao hoe fa nanao Excel ihany tany ampianarana sy ny ohatran'izany fa mbola be dia be mihitsy ny zavatra tsy hitako tany fa hitako tao anatin'ilay formation. En général, mahafinaritra manao an'ilay izy. Les formateurs koa mahay mampita les formations zany dia tafampita le izy misy ihany zavatra tsy araka kely sy ny ohatr'izany fa rehefa anontaniana sy rehefa eo amin'ilay fotoana anaovana le izy eo dia hay ihany le izy dia satisfait. Tena ilaina be le izy satria be dia be ny zavatra mbola tsy hita dia be dia be ny zavatra hita ao anatin'ilay anaovana le formation. Rakotason Vony, adjointe responsable de production amin'ny Somapro. Ny atontoko tamin'ny formations zany mba tsy hanaovana saisie BDB ny article BDB eo amin'ny département production eny to en tant que cas concret ohatra hoe misy code ny article anay dia misy nomenclature dia natao validation des données zany les codes dia natao recherche fait les nomenclature dia il suffit de taper les codes dia mivoaka ny nomenclature. Ie namaly le atentoko les formations. Les formateurs ça va mahay mampanao formation izy complet cours dia ny support de cours complet fohy fa mazava. Oui, recommandena satria ilaina foana le izy.